Azafady. Tsy nandeha ny micro teo. Miarahaba antsika rehetra, tafahaona soamantsara eto indray. Tonga indray tsika amin'ny fotoana izay ifampizarana amintsika ny zava-misy marina mahakasika ny tohin'ny tantaran'ny tompokolahy solombavambahoakan'i Madagasikara Jean Jacques Rabenirina. Omaly moa ny fitsarana izay samy efa naheno ihany angamba antsika, efa nisy olona nilaza ny heviny. Za moa nisafidy mihitsy tsy hanao réaction à chaud fa mbola nandinika tsara, namakafaka ary no ataoko eto tsy hoe hamerina hitantara akory fa hampibanjina antsika kosa amina focus anankiray, dia hoe ny azo lazaina zany amin'ity tantara ity dia contradictoire tanteraka, mifanipaka tanteraka ny version an'ireo garde du corps telolahy sy ny protocole ny PAN izay nampanantsoina tamin'io fotoana io. Satria ireo moa le tsy hita hatramin'ny voalohany, notadiavina, nampanantsoina moa zany marimarina kokoa dia tsy tonga, dia omaly zany zareo no tonga mba hoe nilaza ny heviny, kinanjo moa rehefa nenoina ny version an'zareo dia hita fa tsy araka ny nantenaina sy nandrasana tamin'zareo zany. Ka izay contradiction izay no tiako asiana resaka amin'ity anio ity. Tsy hipasoka ny efa malama aho, tsy hilaza izay efa voalazan'ny sasany aho satria samy be dia be ny olona manambara ny heviny momba an'izy ity an, fa ny anah zany le contradiction io an no tiako hisarihana ny saintsika. Araka voalazako teo izay dia mahagaga sy nahatalanjona ry nahazendana fa ireo mpiambina telo lahy, izay marihako tsara fa tsy mpiambina an'i ingahy tompokolahy député Randrianirina fa mpiambina ny président de l'Assemblée nationale ilay nanatitra azy, Ilay nandrasana omaly ny version an-dry zareo rehefa natao ny fitsarana. Tsara marina fa efa nisy fotoana nampiantsoana an'izy ireo fa tsy tonga izy. Nandeha moa ny resaka hoe tsy nahazo convocation e, tsy nahafantatra e. Bon, nomena bénéfice du doute izy fa raharaha tahaka an'itony ve moa dia ahoana ny haha-possible an'izany. Rehefa tonga ary zareo ka nandeha ny fanadihadiana sy ny fitsarana dia tsy mitovy ny version. Eo aloha izany dia efa zavatra mahagaga. D'accord aho hoe mety samy manana ny nuance ny maha samy hafa kely azy satria ny olombelona samy hafa fa le version hoe na ny iray ohatra hoe fotsy dia na ny iray mainty ny resaka, ataoko angamba fa misy zavatra tsy normal ao. Hafa indray raha misy nuance kely, hoe misy raha kely na misy raha be na misy raha antonontonony, zay mety mbola azo iadiana hevitra. Fa raha hoe ny iray miteny hoe tsy maratra, ny iray miteny hoe maratra mafy, zany tonga dia zavatra, ny mpitsara angamba ny tsy ampianarina an'izany hoe misy zavatra tsy milamina ao, zany hoe misy lainga ao ambadik'ilay izy. Ny zavatra mahavariana ao anatin'ilay tantara ihany koa dia hoe ny zavatra tsapa izany, tonga dia ny conclusion no resahako mialoha dia avy eo aho hanome anareo ny argumentation-ko. Raha fanjohiana izany ny fizotran'ny procès omaly dia tena natao izay hi-inculper-na an'ilay chauffeur à tout prix. Natao izay nandetehana an'ilay chauffeur Monsieur Clarel hoe io izany no misy coupable idéal, izy rahateo mafy ady, izy rahateo vahoaka madinika dia miady amin'ny ngeza ianao an, fantatrareo fa ny lalànan'ny fitsarana ny tany dia ny lalànan'ny be sandry sy ny be vola ary ny mahitahita no miasa dia natao tsindrio fa lavo ilay mpamily fiara dia focus tamin'io chauffeur io ary nangatahana onitra hatrany amin'ny 700 millions d'ariary mahery. Mahafantatsika tsara chauffeur, tsy manambany chauffeur akory aho fa mahalala tsara tsika ny fidiram-bolana chauffeur na andeha ambaka ny lohany io an, tsy ho voalohany, tsy any ny resaka fa hoe tena hoe focaliser-na an'ilay izy kanefa eo amin'izay ilay izy, tsy hoe ilay chauffeur voaheloka no mampalahelo, tsy any, na tsy mandeha amin'ny sentiment aho, rehefa meloka izy dia meloka dia mila mihatra aminy sazy fa ho hitanareo eto hoe logique ve ilay conclusion an'ilay avocat, ireo avocat, manoloana an'ilay evidence sy fait. Eo anolohan'ny mpitsara. Averiko tsara, manoloana ny évidence sy ny fait, tsika tsy manao hoe hono, angamba, ny fahitako azy ny non, fait no resahana. Donc rehefa eo anlohanao ny fait a, de zay fait, faits, ino no mitondra azy, fa tsy mandeha amy sentiment ao anatin'ny resaka fitsarana. Averina le teny teo hoe nisy garde du corps anankitelo, de protocole anankiray. Rehefa nanontaniana tsirairay reo, de enonareo nge ny version n'izy ireo hoe ahitanareo azy hoe makaiza marina ty tantary ty. Le garde du corps anankiray voalohany, atao hoe Christian ny anarany, de nilaza fa hoe voadona tao ambany izy, fa tao tsy de fa efa ahoana filazana azy, voadona safady, voadona tao, voadona zany izy a, fa izaho zy izy tsy naratra. Zay zany voalazany azy. De député Jean-Jacques Rabenirina ozy izy a, tery amy sisiny akavanana, de teny hono izy no ny raofin'ny fiara fa tsy naratra. Zay ny version. De nandeha indray le garde du corps anankiray faharoa, atao hoe André, de hoe tena naratra mafy izy, naratra mafy izy, ary mbola nampiny aza hoe rovitra be mihitsiny hatramin'ny jogging izay nanaovany. Zany hoe pour prouver zany fa tena voahosihosy, tena nitsakitsahany le camion zany. Zay zany ny tiana tongavana. Tsika tsy manao interprétation fa avoakatsika ny fait a. Garde du corps fahatelo zay tsy tadidiko ny anarany. Io garde du corps fahatelo io, le tany an-trano no natsona fa tsy teo. Tsindrina tsara zay, tany an-trano natsona fa tsy teo. De io ndray rehefa nanontaniana, de hoe naratra ho mafy ozy izy, naratra ozy izy ny ingahy député, de nobatainay, de noentina, de niteny hono ingahy député, niteny hono ingahy député hoe mba hoeto any amin'ny HGRA aho ozy izy. Zany mantsy an'ny garde du corps. Tadidinareo ngamba n'lay vidéo voalohany live nataoko, en sachant que i tompokolahy tamin'ny fahaveny de efa nanafatrafatra foana hoe raha misy zavatra manjoa, tsy entina any amin'ny HGRA mihitsy aho. Eo zany tsika zao de efa mahita zavatra hafahafa. Tonga tany amin'ny hôpitaly indray izy, de nylazainy io garde du corps io fa hoe nasiana sérum hono izy, dia nasiana fanafody hony, fa niakatra be ho ny tension-ny, miakatra be ny tension-ny. Zany hoe natao zany zay nampidinina atao. Tsy olona maratra zany ny resahana eto fa olona misy tension. Jerenareo nge le contradiction anatin'le tantara e. Fa momba an'le ratra ozy izy, tsy haiko, tsy fantatro izy momba an'le ratra. Ahoana ary zany? Olona telo zay. Tonga indray na amy protocole, le iraka le hoe anatitra vola mba hitsabona any tompokolahy, de hoe nandefasana an'le vola mba hoe hanaovana scanner ho azy. De nefany a, rehefa tonga, rehefa natao zany, de lasa nanaovana radio sy scanner indray. Bon, io aloha mety hoe plus ou moins logique. De rehefa nanontaniana indray ny mpiasan'ny hôpitaly, ny mpitsabo zany, ampitahana zany, satria zay moa ny asan'ny mpitsara, ny manampitaha ny version des faits, pardon, de ozy ny mpiasan'ny hôpitaly hoe tsy nisy tension niakatra zany tao ka nampidinina. Oh, iza zany ny mavandy? Ny hôpitaly ve sa ny chef protocole izay, non, sa ny garde du corps fahatelo izay nilaza hoe niakatra be ny tension ka natao zay nampidinana azy? Ny hôpitaly anefa, ny dokotera zay nitsabo, de nilaza fa tsy nisy tension zany akory tao amin'ny nanjoany tompokolahy. Zavatra rahako zao a, zavatra ny se passé nandritry ny procès a. Misy anankiray koa ty, version le olona teo am'le mpiasa, le gardien le magasin teo am'le misy an'ilay soi-disant loza navoina. De izy koa zany a noraisina toy ny témoin, lay mpivarotra, le gardien teo amy magasin teo akaiky teo. Tsy tadidiko koa ny anaran'le magasin. De ozy izy hoe ohatrany voadona fa tsy haiko tsara, ohatrany. De tezitra ny mpitsara, de niteny hoe: "Aa, azo atao hoe ohatra sa tena zay izy ny lazaina raha mise, fa rehefa tsy azonao antoka de aza miteny hoe voadona, fa raha azonao antoka voadona de teneny hoe voadona." Anka tsy haiko fa ohatrany voadona le izy reo zany. Ny version raha tsorona, fa lavabe moa le fitsarana, satria tsika tsy amerina ny procès verbal ray manontolo eto, fa tonga de le essentiel ao anatin'le tantara no resa no averiko aminareo. Inona ny conclusion raha za zany zao a observateur tsotra mihaino an'izany version anaky efatra, nyray makany Tuliara ny version ndray, nyray makany Diego, nyray makany Magenga, nyray makany Fianaratsoa? Anao exercice d'équilibrisme zany ny juge am'izao hoe qui dit vrai, qui dit faux. Monsieur Clarel koa de mbola nanamafy ve io koa adiko ny chauffeur zay voapanga voaenjika hoe nanitsaka zay zany. Conclusion de zao: tsy misy fifandraisany daholo reo version reo, tsy misy lien na iray azy, fa mifanohitra daholo, nefa zareo no témoin voalohany la atao hoe témoin ny lazana azy nanatrika teo, akoatra n'le anankiray nampanatsoana avy any an-trano. Nanontaniana koa ny hopitaly, mbola fanampiny ihany ty adiniko kely, hoe inona ny andraikitra ny raisinareo tao amin'ny fitsaboana manoloana anyity nahazo anga député ty? Dia eo koa de mbola samy hafa ihany koa ny version ao zany. Ny sasany teny hoe natao radio ao, ny sasany ny teny hoe natao scanner. De ozy izy ny procureur izay nanadina nandritra ny séance teo hoe: "Ahoana ozy zany zavatra ataonareo zany? Olona efa en état critique ave ozy izy de tsy tonga de raisina avy hatrany, fa ohatrany hoe mbola ivoro ony, fa mbola mifampiera hoe atao ahoana, nefa tena ao anatina soi-disant tratrany atao hoe hémorragie interne, soi-disant hémorragie interne." De tadidinareo ngamba n'le vidéo efa nataoko tamin'ny voalohany, tsy amerina ntsony a, fa mba mila miverina mienonareo a, mamerina mienonareo a, nanomboka tamin'ny firy no tonga atao amin'ny hôpitaly tompoko lahy, amin'ny firy vao soi-disant nasiana soin, nefa raha olona lazaina fa voa mafy, soi-disant zany hoe voa mafy izy zany avy any a, voa mafy nitsahany tobile, dia tsy tokony ohatry zao mihitsy ny réaction misy, fa maninona no tsorototra atao amin'ny hôpitaly? Soit tsy araky ny zavatra ny lazaina hoe nitsahany camion, soit misy zavatra tsy milamina koa amin'ny hôpitaly, tsy fantatsika. Za tsy miteny hoe zay a, fa mandefa ny karazana hypothèse tsika zay ny filazantsika azy, hypothèse zany hoe cacophonie totale zany a ity affaire-ny tompokolahy Jean-Jacques Rabenirina ty. Ny zavatra mahagaga koa de ity hoe fa maninona nandritra ny procès, nandritra ny fitsarana, ny avocat avy aty ampitory dia tsy nanao afa-tsy nanao azakazaka raha tosika an'le chauffeur, fa ilay ireo garde du corps zay nandrasana ny version ohatra hoe zara fanikitrihana, fa de tonga de hoe tsy maintsy ity chauffeur ty zany no meloka, ity chauffeur ty no meloka, ity chauffeur ty no meloka. Ny mpisolo vavan'ny chauffeur moa de tena nanao démonstration mazava tsara atao anatrany mpitsara hoe miariary io, andriamato le président, monsieur le juge, fa tsy misy mifanome ny version zareo samy zareo aloha. Zava ny resaka raha ohatra matsika hoe version ny mpitory sy ny torina no mifanao tsy misy avaratra, samy manambomboatra mba hiarova tena zany, hoe logika fomba fiady zany amina resaka fitsarana. Fa ianao ve ao anatina clan anankiray a samy hafa, ary tsy mba vitany hoe samy hafa fa tena mifamono lay, mifamono dans le sens hoe mifampi-éliminer lay témoignage. Donc zany a mametra-panontaniana zany ny opinion publique, isika vahoaka, ny fianakaviana ray amantolo ary ny fianakavian'ny chauffeur, hoe inona marina zany ny jeu n'le avocat? Za ve zao mpisolo vava? Avy amin'ny fianakaviana iattaque mahana manana élément ngeza be hoe io misy contradiction eo alohan'ny masoko reo, fa mifanipakakarina le garde du corps reo, fa samy milaza version ny azo lazaina zany, fa tsy maintsy misy ray mandaingy am'ireo, tena tsy maintsy, c'est trop évident. De tsy hitan'ny avocat avy aty ampitory ve zany raha ny logique? Fa de hoe ohatrany tsy misy zany témoignage n'le garde du corps zany, fa meloka raha chauffeur, meloka raha chauffeur, perroquet fotsiny, meloka chauffeur, meloka chauffeur, mangataka onitra zay 700 millions d'ariary. Za raha moa misy an'io chauffeur io aniliana an'le zavatra io moa, coupable idéal, ça arrange tout le monde, tout le monde resaka eto, sauf la famille endeuillée et sauf la famille du chauffeur. Fa iza ny mahazo tombony am'izany? Je pose la question: iza miarrange ny rehetra? Ny inona filazana zany ilay fisiny le chauffeur? Za raha misy an'iny mba ahafahana manao bouc émissaire mazava tsara. De mama zay manokana zany mametra-panotanina ny amin'ny intervention n'le avocat avy aty amin'ny mpitory, satria misy maromaro izy ireo fa tsy ray ihany hoe fa maninona no tsy nikitianao mihitsy ry solombava, ry avocat reto, garde du corps reto, ny olona rehetra mpanaraka nyity Facebook ity, ny fianakaviany manamanjo zay solonao tena, ny opinion publique de miandry any reto garde du corps reto daholo, satria any la clé anyity zavatra ity. Nefa ianao focus tany amin'ilay chauffeur. Tsy tako zany nilanan'lay chauffeur lay garde du corps nampanatsony. Tsy tako ny antony nampiamorana an'lay fitsarana hoe, satria ny antony nampiamorana an'lay fitsarana de miandry any reto te soi-disant témoin reto zay tena any la clé an'ity zavatra ity, fa de hoe tsy micompte iny fa le chauffeur ty, le chauffeur ty. De misy avocat anankiray koa vaovao taty afara, taty amy camp ny fianakaviany mpitory, mavarina fa ady ny mise en jeu eto dia ny chauffeur, ny garde du corps. Zay zany ny mise en jeu eto zay zany hoe, fa ao anaty procès de miteny hoe mangataky zay tompoko izy mba tsy eno zay lazain'ireo mpisehatra amy Facebook ny momba nyty raharaha ty. Fa inona kay ny problème anao avocat aminay? Fa zay nga ny teny inona zay ka zay ny tsy tao anatin'ny témoin ao anatin'ny fitsarana e, lasa tafiditra tao anatin'ny fitsarana zahay. Tsy nanonana anarako izy, tsy za reny moa, fa tsy atao zay miteny any ty dossier ty, be deabe ny olona miteny an'ty dossier ty e, fa hoe mba miangavy fa inona moa ny angavianao an'izany? Ny juge nga ampianarinao an'izany? Ny juge dia iza ny olona tsy manao ny opinion publique, ny mpanao gazety miteny, ny influenceur miteny, ny mpanasa lamba miteny ty aferany zazakirabe ny reny ty, ny mpitarika posy miresaka an'io, tout le monde en parle, fa nanay hoe juste en public fotsiny eto amin'ny Facebook. De sahirana ny aminay ve ianao hoe aoka mba tsy tenir compte ny amin'ireo olona zay? De lasa be ny saiko nandinika an'io tamy voalohany hoe zay hoe mampime koa le avocat, fa zao no tena nalasa saina: pourquoi le avocat mi-insiste hoe aza mi-tenir compte zay version ny olona any amy Facebook? De nareo mahafantatra ny valiny. Iza ny olona ary inona karazany olona toy inona no tsy ho à l'aise amin'ny zay zavatra lazainay eto? Za manokana resahako iza tsy fantatro, parce que je vois pas l'utilité idiranay ao anatin'ilay fitsarana. Après sao ny avocat, après sao le garde du corps, hoe ny élément ambany masonao mazava, fa ohatrany jamba ianao tsy mahita an'le garde du corps mifanao tsy mifanipaka karona, fa za tia 12 000 kilomètres ty no manahirana anao. Zay moa tonga hoe c'est l'arbre qui cache la forêt. Vao maika lasa ohatrany tady io zany, ça sent le soufre, ça sent le soufre. Parenthèse iny, fa samy mieritreritra olo kanty aby sika reto ho zany avy any Fort Dauphin, olo maragnitsy, samy misy saina atsika, samy mahay manao déduction. Eo indray zao sao de isy raparapa indray rapitso hanao conférence de presse hoe zaho sy pasteur Jean Luc, de tonga de mitony tena ohatrany lolo zay miteny eo, fa miteny fotsiny hoe iza ny manana intérêt hi-incriminer anay aty ao anatin'ity affaire ty? Fa nga moa juge tsy compétent ty tsarany io? Ataony juge inona ny afe ny opinion ny Ramanatombotsoa Jean Luc? Fa kosa Ramanatombotsoa Jean Luc dia miteny opinion publique hoe mangataka zay hoe arao, ataovy tsara ny fitsarana manoloana ny élément eo alohanareo, fa tandremo. Ary eto ny deuxième partie an'ity vidéo ty, tsy menace ny ahy fa militant za ary activiste. Tandremo hoe atao azakazaka raha tosika ka ny vahoaka madinika no ampitondrana ny zioga tsy sahaza azy, de izaho mihitsy no hitarika boycott ny fitsarana, hoe fitsarana mandanderoka, fitsarana en faillite, fitsarana tsisy ilana azy, ary mitaky ny démission ny responsable si jamais ny innocent no ampitondranareo an'ity zavatra ity. Ça, je vous le dis. Afaka miantempy ah, tsy asanao zany fa mitory-teny ny ataonao. Alefa aso daholy a, irao daholo ny artiste anareo afaka miteny ahy, irao daholo ny influenceur anareo. Je suis dans ma position en tant que pasteur. Fantaro tsara zany amosampaminany zany fa niran'Andriamanitra nilaza ny dénoncer ny corruption. Raha vao misy endrika na corruption, ary miandry zay didy fitsarana amy 16 janvier fa tsy mandeha amy laoniny io, miverina eto aho. Ça, c'est une promesse que je vous fais. Tsy hoe pour aniza na contre aniza, miverina eto aho hoe tsisy ilana azy ny fitsarana, boycottevana ny fitsarana. Mialatsiny aminareo namako mpitsara, mananamana be dia be, avec tout le respect que je vous dois, mais là l'état, la justice est en faillite. Raha sanatry efa évident be na ny juge ara nandritra ny fitsarana teny hoe gaga daholo mandeha fitsarana, samy fahoany zany, fahoany zany, fahoany zany, de rapitsy ve de tratrany amnésie tapoka daholo ndray, de hoe aa tena nitsakitsary le chauffeur tokoa le olo izy. De fanontaniana mipetraka hoe fa maninona no miakatra be toy io lay onitra 750 millions d'ariary? Satria possible ny avocat mahazo ampara betsaka amin'io koa. Donc zany manomboka ohatrany hoe fa à quoi joue l'avocat là? Parce que tsy logique. Za zany zao raha mitoeran'le avocat, tena ataoko azakazaka raha tosika le garde du corps hoe io fa tratra, fa samy tsy mitovy hevitra. Aa ohatrany tsy nisy le tsy mitovy hevitra. Aa andriamatoa mpitsara, aza mihaino ny Facebook ianao a, tia nitenena zany de aza in'olona reto garde du corps reto, fa efa io ny coupable idéaltsika io, petao, petao. Mais c'est quoi ça? Donc je suis désolé fa misy zavatra manomboka ohatrany hafahafa zany le izy hoe fa inona marina ty tantara ty? Donc zany a, on oblige la situation hifocus any amy garde, any amin'ny chauffeur, satria io mafiady. De mbola averiko eto, horen-tany horen-danitra, na tsy zakanareo na tsy tianareo intsony a, mandrakizay zay amindray masy ny terme am'izao, mandrakizay je serai aux côtés du peuple, ceux qui souffrent, je serai aux côtés des pauvres, des faibles. Mahazo mampiasa ny volanareo nareo fa tsy voavidinareo raha Manatombotsoa Jean Luc amin'ity vavako ity, raha mbola hiady ho an'ny marina, ho an'ny reto vahi madinika Andriamanitra reto. Ça, je vous le promets. Je ne me jure pas, mais je vous le promets. Tant que j'aurai encore une souffle, mbola miaina aho ka hitsakitsahanareo ny madinika, misy farany io. Fa tsy hoe koa re inona koa zay chauffeur kely iny manapidi ny aina tompoko. Za tsy miteny hoe matoky ny fahendrenareo mpitsara, hoe eto no ahitana hoe mbola misy vidiny ve ny fianaranareo tamin'ny mampitsara anareo. Miantso ny filan-kevitry ny mpitsara rehetra hoe mba jereo ty zavatra ty, fa miankina am'ity no efa déjà alohanareo efa malaza ratsy, fa deo za hoe mialatsiny fa ho boycottevanay ny fitsarana. Azonareo traduisena am'izay tiavanareo azy ty resaky ty rapitso, parce que y a plus d'état de droit raha sanatria ka mandeha ohatra ny lettre à la poste ty affaire ty. Ary rehefa tsisy tsony ny état de droit, de inona dikan'izany? C'est la jungle à Madagascar. Tout le monde peut faire ce qu'il veut, tout le monde peut tuer. Bon, tsy tiako ialahy, inany lah ty mahatsiravina ahy lah, pa ty inona zany nataontsika eto, hifamono eto tsika, satria vao tonga ry amin'ny fitsarana de tompony saosy no tompony teny. E zay tsy manam-bola. Fa zay manana ny dignité anay. Je sais ka tsy tianareo aho. Fantatro mantsy nareo fa voanomboka ty vidéo ty de efa manompa reny ny sasany. Tsy mampaninona. Za koa tsy mitady ho tiavina mihitsy. Et c'est pas le but. Fantatro tsara fa zao zavatra ataoko zao, c'est quelque chose de hyper dangereux. Mais je peux pas me taire. Je ne peux pas me taire face à l'injustice. Satria trop loatra le izy e. Trop, trop, c'est trop. Ka eto ho hitantsika eo, ho avy ny 16 juin. Hiala maina ve ny fianakavian'ny tompokolahy? Ary mbola hiampy ve ny ranomason'ilay vehivavy mpitondra tena amin'izao fotoana izao, mpitondra tena tsy fidiny, ny vadin'i Clarel? Dia tena mitena eto hoe zakaonareo ny ranomason'ireo olona ireo. Fa misy teny ao amin'ny Soratra Masina hoe ny ranomason'ny marina izay ampahoriana hozy Jehovah dia hotehiriziko ao anaty tavoahangy. Ary misy fotoana anankiray hamaliana azy. Eto isika hifankahita. Fa, oui, mety hoe atody miady amam-bato ny fianakaviana sy ireto olona ireo mahantra ireto. Kanefa, au moins mba fa nisy niteny. Mba fa nisy niteny. Za tsy miteny hoe iza no meloka, fa zao mazava angambany an, monsieur le juge sa madame la juge, tsy fantatro le mpitsara tao, le dossier, fa on veut inculper le chauffeur à tout prix parce que c'est un coupable idéal. Iny zany amizay mantsy an, io ny stratégie de ny hoe rehefa mahita ianao zany an coupable idéal, de mba amizay zany an midina le tension populaire, le colère populaire, ka hoe aa efa tratra anie le olona le nanitsaka an'ingahy député Jean-Jacques Rabenirina, de le chauffeur, de hoe mieritreritra nareo fa ho apaiser ny tension populaire. Mbola eto Ramanatombotsoa Jean Luc. Azonareo fatorana any am-ponja izy. Fa zahay tsy hangina. Misy fotoana hanginana, tsy hoe isan'andro ny hiteny, fa hitanareo tsara ny zavatra misy eto hoe za tsy manao live zany hoe fitiavana te hanao live indray, fa rehefa misy zavatra vaovao, ary mahagaga anefa ohatran'ny misy zavatra mipoitra ho azy eny zany e! Moi anie j'ai rien demandé e! Inona moa no tadiavako problème amin'ity raharaha ity? Tsy havako ireo olona ireo, tsy volovoloko. Ireo chauffeur avy any Tamatave ireo tsy hisy fantatro. Ry ny fianakavian'ny tompokolahy Jean Jacques Rabenirina tsy hisy fantatro. Na dia, miala tsiny amin'ny fianakaviana, mety tsy fantatry ny fianakaviana fa Jean Jacques, tompokolahy Jean Jacques Rabenirina dia mpianatr'i mamanay tao amin'ny lycée Fort Dauphin. Proviseur-n'ny lycée tao Fort Dauphin ny mamako. Fa tsy mahalala azy aho. À titre personnel, fa za, là où il y a l'injustice, RJL elle sera toujours là envers et contre tous, na dia hampahantra ary ty a, na dia ahitako mangidy ary ty a, dia tsy maintsy mitsangana miteny aho. Fantatro anie fa zao exercice ataoko zao, c'est très périlleux e. On m'a même déjà averti hoe miomàna ialahy raha tonga any Madagasikara fa fantatr'ialahy miandry an'lah. Fantatro izany. Fa tsy maninona raha izay no tsy ahitako intsony an'i Madagasikara mandra-pikipin'ny masoko sanatria an'izany, hitsangana aho. Satria izay no tsy ampy amin'ity firenena ity. Manjaka loatra ny tsy fahamarinana. Manjaka loatra ny herin'ny vola. Miankohoka amin'ny mamôna daholo ny olona rehetra. Za tsy hiankohoka. Tsia tompoko. Tsy hiankohoka aho. Ka ny fanontaniana farany apetrako eto dia izao, iza no afa-po amin'izao didim-pitsarana, amin'io didim-pitsarana amin'ny 16 juin mbola ho hitantsika io moa? Tsy hoe mi-anticiper fa raha ohatra ka mandeha dans le sens nangatahan'iretsy hoe meloka hatramin'ny farany ny chauffeur, sur ve ny fianakavian'ny tompokolahy fa afa-po ry zareo? Alors ry zareo no hamaly azy. Je ne pense pas. Ataony inona moa zany 700 millions d'ariary zany e? Olona manana maha izy azy anie reo olona reo e! Tsy hoe olona maty mosary e! Fa matoa koa misy olona mitaky vola koa any ambadika any an, tsy fantatrako hoe iza avy ireo olona ireo. Satria qui dit famille, c'est élargi hein, misy olona maromaro ambadika ao. Donc be lasa misy zavatra be de be mitsiritsiry zany ao ambadika ao, mampieritreritra. Ka mazava be hoa le procès a, tsy hijanona ela aho. Rehefa mbola sendra, rehefa ao anatina fitsarana ka sendra ny fianakaviana sahirana dia atao hazakazaka raha tosika fa izahay tsy hanaiky. Za aloha zany ao anatin'ny tsy hanaiky. Tadidiko tsara, nampatsiaro ahy ohatran'ny nisy tantara niverina ato anatin'ny lohako ato. Tsisy ifandraisany fa ho hanao témoignage kely aminareo aho. Tiako ho fantatrareo fa inona moa matoa misy miteny aminahy mantsy hoe toa indray ilay karamain-dRavatomanga, toa indray ilay karama, izay foana moa nanareo an. Tsy tianareo ilay vérité satria nareo mantsy matoa nareo miteny an'izany dia vous fonctionnez comme ça, vous fonctionnez avec votre ventre, vous fonctionnez avec la monnaie. Izany ny olona atao hoe mirefarefa amin'ny tany. Tadidiko tsara nisy renim-pianakaviana nanoratra tamiko hoe mba mangataka dinika aminao aho tompoko fa ny zanako dia tratran'ny viol incestueuse, incestueux. Dia hoy izy hoe inona tokony hataoko Pasitera? Torio aho. Ah, tsy azo to, sao dia tsy mety mpanompon'Andriamanitra tsika fa sao dia maharatsy. Tsia, mazava ny tenin'ny Soratra Masina. Misy mpanompon'ny sabatra ary misy mpanompon'ny teny, ny sabatra hozy izy dia tsy ho entin'ny mpitondra azy foana fa natao hamerenana ny restauration de justice, torio satria sinon anao complice amin'ny souffrance ny zanakao, il faut reconnaitre la souffrance ny olona izay mijaly. Nandeha ny fitsarana. Lazaiko anareo ity tantara niainako ity. Tout le monde tary amin'ilay lehilahy daholo nefa izy no nahavita ny hadalana. Satria tremalahy teo amin'ny tanàna. Mpanefoefo teo amin'ny tanàna. Mangovitra aminy daholo ny olona rehetra. Ho za mantsy an'izy telo mianaka. Atrakao ny loha. Fantatro fa ho resintsika androany. Ary efa fantatro fa efa nahazo vola ny mpitsara. Fantatray izany. Vao niainga ilay izy dia efa niteny taminay ny avocat hoe efa vita ny amintsika. Za hoe tsy resintsika. Mitraka. Ary izay no todihako amin'ny fianakaviana. Ny tompokolahy Randria Jean Jacques Rabenirina. Itodihako amin'ny fianakavian'ny chauffeur. Tsy miondroka isika mitraka soyez digne ary midera anareo aho ny mbola fahasahianareo mbola manohy an'ity resaka ity na dia efa fantatra aza fa sans issue io, sans issue, tsy manapo-drano aho fa sans issue io, efa hita be le izy. Kanefa ny fitsanganantsika mi-denoncer sy mitaraina, hampisokatra ny mason'olona maro hafa koa izay mety tratran'ny tsindry hazo lena any ambadika. Tsy ho anareo irery izany ity zavatra ity, marina fa nareo marary izao, marina fa ianareo izao no tratran'ilay cause, fa misy cause be dia be any, mety misy olona any mba te hiteny fa tsy sahy, fa hoe kay azo atao ihany, ary kay mba misy olona afaka hiteny amin'ny anarana ihany, eny tompoko lahy sy tompoko vavy, eto izahay. Hijoro ho anareo na dia tsy nomena mandat officiel ary ny fitsarana fa mandat populaire. C'est plus important. Ny fitsangananareo dia hahatonga ny sasany hitsangana koa. C'est comme ça qu'on fasse, qu'on va faire la révolution. Ary ny révolution voalohany hataontsika io fitsarana matamboaka io, io fitsarana mandamberoka io, io fitsarana tsisy ilana azy io. Corrompu jusqu'à l'os io, manomboka hatrany amin'ny lohany ka hatrany amin'ny fotony. Occasion zao a hanozongozonantsika ny fitsarana io. Io no tokony hanaovana angaredona io fitsarana io. Alohan'ny mpitondra. Ka izay no nahatonga anah niteny hoe mitraka antsika tsy atao hampitanondrika izany. Na sanatria efa hitahita eto ara ny zavatra hisy amin'ny 16 juin. Farany, araky ny fantatra dia efa niditra ihany koa ny plainte contre an'ilay garde du corps satria tsy maintsy jerena koa mantsy ny responsabilité pénale sy ny responsabilité civile an'ireto garde du corps ireto na inona na inona no antony satria natao hiaro azy izy nefa tsy nahavita ny andraikiny tamin'io andro io. Tsy idirantsika ny resaka hoe iza no naninona, iza no naninona fa ny fait no resahantsika. Rehefa nampanantsoina tamin'ny voalohany izy ireo dia tsy tonga indray. Zay le refrain efa hainareo le refrain-n'ireo olona ireo an. Raisiny à la légère le izy, tsisy raha rahiny an'le izy, tsy tonga izy tamin'ny voalohany. Avy eo de misy fanondroany ndray, de tonga ihany rehefa avy eo. De rehefa tonga rehefa avy eo, de mandeha zany am'izao fotoana zao ny enquête sy ny raharaha, de mbola isy procès hafa koa io zany hoe mbola misy saison 2 zany ty tantara ty. Ka dia zay ngamba ny azo lazaina aminareo, fa ny amarana ko azy de zao hoe: mbola misy lalàna ve le Madagasikara sa efa anarchie totale? Anarchie totale, nefa de mirehareha iny tompona andraikitra hoe tsisy ambony lalàna eto. Arrêtez, arrêtez avec vos beaux discours à deux balles. Nanay ny fait no jerenay. Pourquoi miatra ny lalàna amy certaines personnes, fa rehefa amy sasany izy de hoe mbola tsy misy mahamaika? À deux vitesses zany ny fitsarana Madagasikara raha ny tena marina. Misy ny tena manao ny marina, fa saingy tratra ny mena ambany mena. Na izany na tsy zany, manainga anareo mpitsara rehetra aho zay manam-panahy mba hijery akaiky ty raharaha ty. Zay tsy hiteny hoe omeo rary ny ratsy, omeo fiainana ny atsy, fa ny avenir ny fitsaranareo, ny asanareo mihitsy no enjeu am'ty raharaha ty. C'est pas juste une histoire de la famille Jean-Jacques Rabenirina, c'est pas juste une histoire de la famille de Clarel, c'est l'histoire de tout un pays, hoe mbola misy ilana an'ilay fitsarana avy eo Madagasikara. Za zany mahita hoe rehefa mijery ohatr'itony amin'ny fona ty zany, tena avis personnel am'izay, tsy hitako tsony ilana ny enquête. Andany volany contribuable fotsiny hoe modimody manao cinéma, makany amy gendarme, de ataony PV, de ataony constat, de ataony zao, de ataony zao, de nefa efa fantatra ny valiny atsy ambadika atsy. Inona moa zany andanina lera mandany volany e zany e? Mandany vola zany. Atonga de tokony avoaka fotsiny amy constitution hoe na amy fitsipidalao hoe la justice au plus offrant, point barre. Tonga de mionona zay hoe bon, tsy takatry ny indisy zany ny fitsarana, ohatra ny fahasalamana koa tsy takatry ny indisy, de natao an'ny mpanan-karena ny fahasalamana, de natao an'ny manam-bola ny fitsarana. Zay zany le fitsipidalao, au lieu de efa merivery eto anao enquête eroa. Tadidinareo ngamba tam'ty enquête ty, après 6 mois ny vo atao ny constat, voaka indray le constat, dia mampalahelo a ny resaky ny vadin'ny Clarel tamiko, de hoe terena fotsiny zao anatin'le constat hoe ovana le constat. Tena mba eritreretinareo nge zany zavatra makandohany ele izy e, désolé avec l'expression, makando terena fo zao, ohatrany ny fosena le izy. Tsy haiko tsony ty firenentsika ty na firenen'inona. De nefa nareo mi style daoly amy V8 nareo, ohatrany hoe olona manakaja le vahoaka, nefa mihinany fatiny, tsy mba misy hiaro ny kamboty sy ny mahafy ady zany eto zay. Fa dia le 16 juin tsika mifankahita, le 16 juin tsika mifankahita, ho hitatsika eo hoe mbola misy manam-panahy ave eo amy fitsaranao sa olo efa nivarotra ny fanahany tamy mamona. Samy mahery daholy, raha soatsika rehetra toko.